Toraka izay ko any taranja basketball section Antananarivo renivohitra kosa indray ity dia efa any amin'ny dingana mamaram-panaina ko fo ny club amin'izao fotoana izao. Ho an'ny lazaky ny 8 taona ary dia hanotanterahana maly sy androany ihany koa ny lalaomana sadalana eo amin'izay fidiana ny tompon-daka ny sectionna Antananarivo renivohitra izay hovidinina aminao ary ny vokatra tamin'izany. Le contrat. Fix. Mande va prata. Tafita hiatrika ny lalao famaranana ny Stade Olympique de Lemirina sy ny Kosfa eo amin'ny taranja basketball latsaky ny 8 taona sokajy zazalahy. Nitanterahana tetsy amin'ny kianja ivelan'ny Mahamasina ny lalao manasa-dalana tamin'ity fananana ity. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny lalao manasa-dalana izay nikatrohan'ny Stade Olympique de Lemirina sy ny BCR. Ny stade eto no manao ny akanjo mena sy fotsy mahazatra azy, manao akanjo maitso kosa ny BCR. Resin'ny Stade Olympique de Lemirina tamin'ny isa mazava 8:70 ny BCR. Teo ampelatsasatra dia efa nitarika tamin'ny isa 20:20 ny Stade Olympique de Lemirina. Teo amin'ny lalao manasa-dalana faharoa kosa izay nitanterahana androany alahady dia ny Kosfa nikatroka tamin'ny AMPP. Ny Kosfa teto no nivoaka nandresika osa indray tamin'ny isa 6:70. Raha tsy misy ny fiovana araka ny fanazavana ny meny zareo avy eo amin'ny sectionna Antananarivo renivohitra ny taranja basketball dia amin'ny faran'ny herinandro ao no tanterahana ny lalao famaranana. Eo amin'ny sokajy vehivavy mbola eo amin'ity taranja basketball ity ihany dia ny Fandrefiala sy ny Mbitoola no tafita amin'ny lalao famaranana. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny lalao manasa-dalana izay nikatrohan'ny Fandrefiala sy ny BBCM manao akanjo mena. Ny Fandrefiala teto no nivoaka nandresy tamin'ny isa 8:70. Teo amin'ny manasa-dalana faharoa koa izay nikatrohan'ny Mbitoola sy ny ASEA dia nazava ihany koa ny fivoahan'ny Mbitoola manao akanjo fotsy amin'ny sary tamin'ny isa 8:50. Teo ampelatsasatra dia efa nitarika tamin'ny elanelan'isa 20 ny Mbitoola 20:20.